Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 23 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 24 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Entanina hatrany anefa isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana manakaiky an'i Antalaha. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,3 metatra indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, Avo ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Melaky sy Morombe. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja andinina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja andinina ny aotra faingo dimy metatra.